anay dia tena malahelo tena malahelo nanaovana ohatr'izao. Hita anay a baiko zany no azo mety hoe ampitanay aminareo. Zavatra ataoko zay fanarahana mahazo metsena mahazo mividy-mofo mahazo mameno fanekika baiko neneny azonay tsy afaka mirosoany ianao dia zay aloha zany miatreto hoe zay le izy zay avy am'le resaka napitay avy nifampiresanareo napita resaka taty aminay izy hoe izao zany fampiresanareo dia hoe atreo ihany dia miverina anareo am'le toerana zay nifampiresanareo amin'ny téléphone. Allô monsieur l'ambassadeur? Je suis ici coincé avec les barrages. Ce n'est pas bon. La situation c'est très critique. 56 km de Fenaratsu. J'aimerais bien aller à Mbalavo où on a bloqué la route. Oui, et qu'est-ce qui s'est passé alors? Le problème c'est le chef district, le préfet de police. Et aussi les gendarmeries, la gendarmerie qui a bloqué la route. Ce n'est pas normal, je suis comme des citoyens. Oui, bien sûr. Tena mampalahelo misy raha ohatra hoe amin'izao fotoana zao mbola misy ny teritery olona tsy ana propagande ny diany dada eto fa olona hamangy fotsiny tanàna eto Ambalavao. Raha propagande izy dia mpanaikana satria mbola tsy ao anatiny zao fa tokony ho avela le olona ho libra. Tsy azo aratsiana hoe reo foana nazo baiko fa misy baiko hafa mandeha koa ny ambadimbadika any azao zany ka na izany na tsy izany dia manatanteraka amin'ny baiko izy ary na inona sakatsakana anjaranareo mijery ina moa nanakana anazy izy nge manana zopirenena malagasy afaka mandeha. Tena faly tonga aty aminareo aty na dia tsy tonga riara faly mahita anareo zao enonareo tsara teo niresaka tamin'ny ambassadeur frantsay niresaka tamin'ny ambassadeur na eny mihitsy ny sasany taminareo nareo fa dia izy koa raha tena gaga be izao ve izy fividanana vanina fa izy koa tena concerné zany hoe tena manay izy vezivezy ny olona mahazo mivezivezy eto Madagasikara ny olona zay voalaza ny constitution amin'ny article 10 raha misy 10 dia mifandamina inona mahatonga ny 10 eno tsara ampitarika anay ny teneny nareo sefosefo mahatonga ny 10 dia efa nilikiliana manilikiliky anarana dia mahatonga ny 10 dia tsy miresaka fa manao rery any tokony fampidiny ary mahatonga ny 10 dia efa nambanibanina rehefa miteny olona ary misy kely miteny manao tafavotra loatra zay fa miteny Andriamanitra voalohany teny tato zay rehefa nandinika anay sy nieritreritra ohatry ny dada ihany mahavita an'ity tany ity e